Ankafaliana indray no hihaonana aminao amin'ity alin'ny faharoan'ny volana mey 2020 ity. Ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany. Mikasika an'izay mety ho toetry ny andro izay dia handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika indray amin'ny ankapobeny ny tsio-drivotra malefaka saika manerana ny nosy. Somary tsy marin-toerana izy amin'iny ilany atsinanan'ny nosy mahazo an'ity rindrin-drahona ity, izany hoe manodidina an'iny tapany atsimon'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Raha ny fiantraikan'izay eo an'ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso maraina kosa ary dia ahitana andian-javona aloha izany amin'ny vao maraina amin'iny saika amin'ny faritra avo amin'ny faritra afovoan-tany iny mahazo ny atsimo andrefana sy ny Menabe iny. Andrahona kosa izay mety hisy orana kely tandrifin-drahona amin'iny morontsiraky ny faritra Sava, torak'izany ihany koa amin'iny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana iny, andrahona moa ny faritra Diana sy amin'iny tapany avaratry ny faritra Sofia iny, any amin'ny faritra sisa kosa dia ho maina ny andro. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia mbola hitantsika an'izay orana tandrifin-drahona izay ihany aloha ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana, torak'izany ihany koa andrahona mety arahan'orana manefaka ny faritra Sava, Diana, ny tapany avaratry ny Analanjirofo, indrindra moa fa amin'iny morontsiraky ny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Somary andrahona ny tapany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra raha toa ka ho maina any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinan'ny maripana ho an'izay rahampitso izay ary dia manodidididina ny 14 ka hatramin'ny 16, miakatra kely aloha ny ambany indrindra ho an'ny aty amin'ny faritra afovoan-tany sy ny ambony indrindra ihany koa 25 ka hatramin'ny 26 degré celsius, manodidina ny 21 ka hatramin'ny 22 ny ambany indrindra aty amorontsiraka atsinanana raha toa ka 28 ka hatramin'ny 30 ny maripana ambony indrindra aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy moa dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 33 izay maripana izay. 35 hatrany aloha no ambony indrindra dia mbola any amin'iny faritra Boeny Mahajanga iny no nahitana izay maripana ambony indrindra izay. Dia izay indray no azo natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.